Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 21 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 22 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Tombahana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra manomboka ny alakamisy 23 aprily 2026 atoandro. Mahazo fampitandremana miloko maitso ny any Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Etsy andanin'izany, tombanana hery ny ranomasina any amorontsiraka atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina ho 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra 5 metatra indraindray manomboka ny alakamisy 23 aprily 2026 alina. Mihatra izany ny fampitandremana miloko maitso ny any Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny baomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. An'onja be na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any avaratr'i Vohemar. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra amin'ny morontsiraka. An'onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ny atoandro sy ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova mitsoka ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra. Hahatratra 1 hatramin'ny 1,5 metatra indraindray manakaiky ny tanjona Bombaomby.